aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy tompontsika ary havana. Amen. Andeha araka hivavaka isika. Misaotra anao say Tompo fa isan'andro dia afaka mifandray aminao mivantana amin'ny alalan'ny teninao tahaka izao. Koa ny fanainao masina hiasa aty anatinay mba hivelomanay tokoa ny teninao ary ingan'ny Tompo mba ho hainay izany ka ho zarainay amin'ny hafa ihany koa. Dia amin'ny anaranao Jesoa no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny salamo faha 180 dia ahitantsika ny fahatokiana sy ny fiarovan'Andriamanitra. Manome toky fa izay mahatoky ny Tompo ilay mitoetra ao amin'ny fiherena izay an'ny avo indrindra ho ny andininy voalohany dia handry fahalemana sy feno fiadanana. Tsy ahakasika azy fa ho voary tanteraka izy amin'ny fahavalo rehetra, indrindra na ny ara-batana na ny ara-panahy, ary voary koa amin'ny arety mandringana ary tsy anatahotra. Ampahany amin'izany salamo faha 180 izany ary afaka no vakiana aminao amin'ity anio ity amin'ny mahampandresy ny Tompo, fa amin'ny mahampandresy azy no ahafahany manatanteraka an'ireo rehetra voalaza teo ambony ireo dia ny fiarovana tanteraka izany. Mandeha ngeny ho vakiana ny salamo faha 180 ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faha 19. Vakiana amin'ny anaran'i Jesoa satria hoy ianao: Jehovah, ianao no ariko sady nataonao fonenanao ny avo indrindra ary tsy hisy loza anjohanao na aretina anakaiky ny lainao. Fa izy andidy ny anjeliny ny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no tondran'ireo anao, fandrao tafitohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masika sy ny vipera ho diavinao, ny liona tanora sy ny menarana no hitsahanao. Satria izao ny raketan'ny fitiavany dia hamonjy azy aho, hanandratra azy ho any amin'ny avo aho, satria mahalala ny anarako izy. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho, ho eo aminy aho raha ory izy. Hamonjy sy hanome voninahitra azy aho, hovokisako fa ela velona izy ary isehoko azy ny famonjeko. Amen. Maharo anao tanteraka ary havana ny Tompo. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay ry Tompo Raina izay an-danitra, manana Andriamanitra maharo anay tanteraka. Koa ampitomboy hatrany ny finoanay sy ny fahatokinay anao isan'andro. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ry havako ny fiadanan'i Jesoa. Amen.